Ampifaliana hatrany ry havana malala ny zontsika mihaona toy izao indray, azontsika mihaino ny tenin'Andriamanitra ary indrindra raisintsika ny hafatra tsara ho sakafom-panahintsika amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianana, ary avy amin'i Jesoa Kristy Vavolombelona marina sy lahimatoa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjaka amin'ny tany. Amen. Zoma 12 jona 2026, Banjina antsika ireo hevitra hoe Manapaka amin'ny fahefany ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ny voninahitr'Andriamanitra isika. Jehovah ô, iza moa no tahaka Anao amin'izay Andriamanitra? Iza moa no tahaka Anao izay ankalazaina amin'ny fahamasinana, deraina amin'ny fahatahorana mpanao fahagagana? Nahintsao ny tananao ankavanana, dia nitelina ireo ny tany. Tarihinao amin'ny famindram-ponao ny firenena izay navotanao, ka entinao amin'ny herinao ho any amin'ny fonenanao masina izy. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, misaotra Anao izay fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-ponao, noho ny fahagagana asehonao ny fiainanao natozao anay. Afaka mihaino ny teninao, mampianatra anay sy mampahery anay. Koa midera sy mankalaza, mamehy voninahitra ny anaranao masina izay Tompo o, fa Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo ô, mamindrà fo ary mamelà ny helokay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Mangataka fananao masina izay hiaso anatinay amin'ny fandrenesana ny teninao anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho fihaino antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ny bokin'i Isaia. Isaia toko faharoa amby 40, andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Indro ny mpanompoko izay tantanako, dia izay voafidy sady sitraky ny foko. Napetrako tao aminy ny fanahiko. Hamoaka fitsipika ho an'i Jentilisa izy. Tsy hiantsoantso izy na hanandratra ny feony, na hanao izay handrenesana ny feony eny an-dalana. Tsy hotapahana ny volotara torotoro, ary tsy hovonoina ny lahin-jiro manetona. Hamoaka izay tena rariny tokoa izy. Tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panory ny rariny amin'ny tany, ary nosy hiandry ny lalàny. Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitra, izay nahary ny lanitra sy nanenjana azy, izay namelatra ny tany sy ny vokatra avy aminy, izay mamehy fofon'aina ny olona eo aminy, sy fanahy ho amin'izay mandeha eo aminy, Izao Jehovah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana, sy nitantana ny tananao, ary hiaranao aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona, ho fahazavana ny jentilisa. Hampahiratra mason'ny jamba, hamoaka ny mpifatotra hiala eo an-tranomaizina, ary izay mipetraka eo amin'ny maizina hiala ao amin'ny trano famatorana. Izao no Jehovah, izany no anarako, ka ny voninahitro tsy omeko ny hafa, na ny fiderana ahy ho amin'ny sarin-javatra voasokitra. Ny amin'ny zavatra taloha dia indreo efa niseho, ary zava-baovao kosa no toriko izao, na dia tsy mbola miposaka aza ireny, dia ambarako aminareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ka henontsika, Isaia toko faha 42 andivo voalohany ka hatramin'ny fahasivy, milaza ny amin'ny mpanompon'i Jehovah, mpitondra famonjena ho an'i Israely sy ny firenena rehetra. Tafiditra ao anatin'ny antsoina hoe Isaia faharoa ry havana ity toko fahefapolo ity, dia ny 40 ka hatramin'ny fahadimy amby 50 ny mofonainantsika. Izany hoe any am-pahababoana any Babylona ny Jiosy. Kivikivy sy ketraketraka, kanefa eo indrindra koa ny maneho Andriamanitra fa te hamonjy ny olona Izy. Izany. Te hamonjy ny olona Andriamanitra. Izany andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra ry havana. Indro ny mpanompoko, tsy ho reraka na ho kivy izy mandra-panao ny rariny amin'ny tany. hoy ny mpaminany eto. Ny teny hoe indro dia midika mazava fa tsy hoe vao mieritreritra na vao mikasa famonjena ho amin'ny olona tsy akory Jehovah, fa efa vonona mihitsy na ny famonjena na ny Mpamonjy irahana hanatanteraka izany famonjena izany. Manondro an'i Jesoa Kristy indrindra io hoe mpanompon'i Jehovah hitondra famonjena ho an'ny Israely io. Asa raha tsaroanao Fa ianao kosa dia isan'izay tian'Andriamanitra hovonjena tamin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Tsy avelan'ny Tompo ho rendriky ny fitandreny ianao, fa efa nirahany hamonjy anao Jesoa Kristy. Koa mitsakà dia mifalia indrindra mihevitra anao Jehovah. Ny hafatra faharoa omena anao eto koa ry havana dia izao, te hamonjy ny jentilisa koa izy. Izany ny andininy fahenina ry havana. Izao Jehovah efa niantso anao ho fanazavana jentilisa. Hoy ny teny ampitondrain'i Jehovah an'i Isaia mpaminany eto. Mahavarivana ry havana ny fitiavan'Andriamanitra, fa sady tiany hovonjena ny Israely, kanefa tiany hibebaka sy hitodika aminy koa ny jentilisa. Ny atao hoe jentilisa dia tsy ny hoe mpanota matevin-koditra akory, fa ny hafa firenena ny tsy Jiosy. Ary i Jesoa izay nirahana, izay mitonona rahateo fa fahazavan'izao tontolo izao. Ny nahavariana tamin'ny Jiosy tamin'ny andron'i Jesoa dia izy ireo saro-tiavina. Fa tonga tany amin'ny azy Jesoa, fa ny azy tsy nandray azy. Tandremo ry havana, tsy tahaka azy ireo ianao, fa raiso Jesoa ho Tompo sy Mpamonjy anao. Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay maneho fa te hamonjy ny Israely Andriamanitra ary te hamonjy ny Jentilisa ihany koa ary dia misaotra Anao izahay. Jesoa, vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao, ka hamonjenao ny tsirairay, andraisany Anao ho Tompo sy Mpamonjy, hanapaka ny tokantrano fa nanolotra ny ainao tokoa Ianao ho famonjena anay. Mivavaka aminao izay mba hanasitranareo marary rehetra Tompo ô mila ny vavakay ampielezinareo mpitsabo koa ny amin'ny tolo-tsaina hendry efa nomenao azy ireny Jesoa atanjao ireo azom-pahoriana tohandro marefo sy olona ireo sahirana vonjeo sy arovy izay mitejavatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay mitahia eny amin'ny fihazakazanay fa ampy mizara ho anay ny fahasoavanao Tompo tahio sy arovy ny firenenay Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo an'io izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra ny loharano fiadanana hahatonga anareo voatokana tanteraka ho Azy, ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro havian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.